Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 20 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 21 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila marina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra. Hahatratra, 1,5 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Ankotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra any atsimon'i Toamasina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra ho an'ny morontsiraka rehetra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Handrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hihena, 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra manomboka ny alina noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona kapoty any amin'ny tanjona velanandro. Hanorana malefaka any amin'ny tapany avaratra. Avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Fa avy avaratra kosa manakaiky ny tanjona velanandro amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorana malefaka indraindray manakaiky ny tanjona vilanandro. Avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.